Salamo faha-15. Salamo nataon'i Davida. Tompo ô, iza no hitoetra ao amin'ny tabernakelinao? Iza no honina ao an-tendrombohitrao masina? Izay mandeha tsy misy tsiny ary manao izay mahitsy, sady misaintsaina ny marina ny fony, tsy manendrikendrika amin'ny lelany, sady tsy manisy ratsy ny sakaizany, ary tsy manao izay hahafam-baraka ny namany. Tsy manaja ny ratsy fanahy, fa manome voninahitra ny matahotra ny Tompo. Tsy mivadika amin'ny fianianany na dia maningotra ny tenany aza. Sady tsy mampihana ny volany na mandray kolikoly hanameloka ny marina. Izay mitandrina izany dia tsy mba hangozohozo mandrakizay.